Tonga soa indray ianao docteur Sylvia. Sokonareo dia fady be verneto indray aloha zao. Ny resaka resahantsika eto iarahana amin'ny Socolès Bledina dia ny hoe resaka vy zany satria fer. Ça fond d'entretien routier. Vy na fer izay ilain'ny vatana no resaresantsika bebe kokoa androany satria maro no tsy dia mahalala loatra hoe inona ny tena ilana anazy na ho an'ny ankizy na ho an'ny olon-dehibe. Sa ahoana ozy nareo? Sa nareo zao mahafantatra hoe misy vy ve amin'ny vatan'ny olona sa tsy? Jereo finaingo raha tsy mahafantatra hoe misy any amin'ny vatan'ny olona. Tanany bikemjilo misy vy e. Ie. Volafotsy igny fa tsy ivelany le izy fa any anatin'ny vatana mihitsy manome fahasalamana. Inona ohatra? Reny koa zao misy fa tsy reny le izy. Reza tsy mila mihinana fer zao efa misy vy. Iny amin'ny toerana anankiray ihany misy anazy ao amin'ny vatany ohatra fa le izy ilaina amin'ny vatany iray manontolo zany hoe tena any anaty rà mihitsy zany no misy ny vy. Ny vy minéral fa kelikely zany izy fa tsy ohatran'ireny vy mibolongana be hitantsika tsy ivelany reny fa vy izy any anatin'ny vatan'ny olombelona. Zay zany mahatonga le ohatra miditra amin'ny aéroport anao dia mandalo an'le ohatran'ny ana kely iny le portique kely iny dia maneno satria misy vy amin'ny vatan'ny olombelona. Rehefa manao ceinture misy vy kosa ianao vao maneno na mitondra zavatra tsy azo hoentina ianao zay iny vao maneno fa ilaina amin'ny fahasalamana zany le izy azo avy amin'ny sakafo hohanina isanandro ny vy na ho an'ny ankizy na ho an'ny olon-dehibe mampitombo ny olona tsirairay izy be dia be mihitsy ny asany na ho an'ny fitadidiana ary izy ilaina na ho an'ny amin'ny mahaviana azy dia ilaina be izy amin'ny force hery. Dia misy karazany tanjaka marina zany. Misy karazany roa lehibe ny fomba fahazahoana ny vy ao anatin'ny vatan'ny olona anankiray amin'ny alalan'ny zavamaniry zany hoe ny voankazo ny legioma ihany koa na amin'ny alalan'ny hena. Zay zany ny fomba azahoana anazy. Dia tsara hohanina daholo ireo fa tsy hoe any amin'ny anankiray ihany mihinana dia tsy mihinana ohatra hoe mihinana voankazo sy legioma be dia be dia tsy mihinana hena na hena fotsiny indray no hanina fa tsy maintsy ampifamenoana le izy. Fa izy tsara koa ny zavamaniry ve sa ny hena na azahoana an'ilay izy? Sa mikepoka vy? Raha mahakepoka vy moa ny nifinareo moa maninona fa ny tena tsara hoe avy amin'ny hena menamena. Zay zany ny tena viande rouge. Mavoangody. Ie fa misy fer misy vy zany le izy ohatra ny henan'omby any zany ny tena ahitana anazy dia le izy tsy atao masaka be fa le atao mantamanta na misy tena mihinana anazy manta be mihitsy ny arany satria le raha ohatra ka masaka loatra indray izy dia tsy dia miditra loatra any amin'ny vatana mihena zany ny abetsany miditra any anatin'ny vatana. Dia misy koa sakafo hoe mora mampiditra anazy amin'ny vatana vitamine C ohatra voasary inona koa vitamine C fantatrareo? Voasary makirana. Voasary makirana, voatabia, laisoa tsara zany miaraka hohanina ny sakafo misy vitamine C sy misy fer. Ndraisantsika teo ny hena fa ankoatran'izay ihany koa ny lentille sy ny épinard izay sarotsarotra kely manome zaza anazy. Io zao misy épinard. Ty zao misy épinard ty tonga ty dia sakafo tonga dia vonona. Misy saumon ihany koa ao anatiny trondro moa zany le saumon dia misy épinard zay tena hoe saumon ihany. So de saumasomo. Ie dia iny zany tena hoe blé du chef moa zany izy iny ahitana ny fer zay tena ilain'ny zaza tokoa amin'ny fitombony fa ny tsara ho fantatra hoe raha sakafo betsaka ohatra hoe raha misotro kafe be loatra ianareo na misotro dité be loatra ianareo dia tsy dia miditra loatra any amin'ny vatana ny fer dia tsy dia mety loatra izay amin'ny fahasalamana. Zay zany mampatonga le mangovotra. Fina ty raha fandraisana zany. Satria tsy matanjaka dia lasa mangovotra. Zavatra hafa indray zany mahatonga ny mangovotra iny amin'ny fisotroana kafe be loatra any amin'ny resaka nerf sy ny karazany indray ny voa amin'iny fa tsy hoe tsy ampy fer.
fa betsaka tsinona ny inona moa ny azo tenana zany ny asan'ny fer ao anatin'ny ny asan'ny vy ao anatin'ny vatana zany zay mihitsy ny tiako fantatra hoe inavy ohatrany zany zao ny asany hoe mitondra force izy a ohatrany hoe big mg zao hiakatra ambony sehatra de raha ohatra ka tsy ampy vy zao big mg de inona mety hitranga mety torany eny ahoana le nanao vy zany ozy tsika teo hoe mihinana hena menamena somary mantamanta de mihinana épinara ohatra de mihinana lentiko ohatrany tiako zany hena mantamanta zany fa ina tokotra moa zany ny tena asany ny asany a de manome an'le loko menamena amin'ny raha izy aloha voalohany indrindra de hitanareo rehefa tsy ampy fer ny olona na tsy ampy vy a de rehefa jerena de atsatra be reny izy a na ny masony rehefa jerena de ie zay mihitsy le izy fa de mitondra oxygène ihany koa izy fantatritsika hoe ny oxygène manome tanjaka ny olona vatany olona rehetrarehetra na ny atidohany a na ny vatana mihitsiny zany zany asan'ny vy daholo hitanareo fa tsy hainareo hoe inona daholo le izy manadio raha ihany koa ny fer satria izy a no mitondra ny gaz carbonique le maloto amin'ny vatana zany zay mila diovina de mivadika oxygène ny oxygène ny tena mampatanjaka araka le nitenentsika teo de izy no mitondra anazy any anatin'ny avokavoka de manadio ny raha ny anatin'ny avokavoka raha tsy ampy fer zany ianao a de vitsivitsy le gaz carbonique tonga ny anatin'ny avokavoka de tsy madio tsara ny vatantsika fa misy toxine miangona ny anatin'ny vatana zany asan'ny fer daholy akoatran'izay a araka le niteneniko teo hoe mampisy fitadidiana ihany koa ny fer zany hoe ilaina tsara mihitsy zany rehefa le miakatsehatra ohatra mila mitadidy tononkira be dehibe mila matanjaka tsara de zay ny ilana ny fer fa akoatran'le hoe atsatra be teo fantatrareo hoe akoatran'le hoe mety torana ozy izy big mg teo raha ohatra ka tsy ampy fer mety atsatra be a mety torana mety hoe fanipanina ihany koa mety marary andolavina tsy fantatrareo zany hoe milasa makany ampitsabo maso de jerena efa ara-dalàna maso nefa mbola fanina foana ihany jerena tositra ara-dalàna nefa mbola fanina foana ihany sepitra ihany koa nandraindray koa manao palpitation moa le henonao mihitsy ny fonao midoboka zay zany atao hoe palpitation de le mety tsy mahatsiaro tena tampoka mihitsy rehefa tena hoe ambany be ny isan'io fer na vy io anatin'ny vatanao zany raha ohatra ka mety misy an'izany fitrangan'aretin'izany ao aminareo raha mampiaya anareo tsy mahazatra le izy mankanesa ny ampitsabo fa izy ny mahafantatra hoe tena tsy ampy marina ve ny vy ao anatin'ny vatana na zazakely io na olon-dehibe satria raha ohatra hoe tsy hita loatra zany ianao hoe atsatra azo atao hoe makara de jerena hoe firy marina ny ao anatin'ny vatanao de hita hoe na ampy na tsy ampy fa ono raha ohatra zao ka hoe ndraindray ohatra hoe fandrakely de ohatra misy courant tampoka de misy miteny hoe tokony mihinana fer anao tsy ampy fer anao zany marina ve zany arakaraka le toerana indray ny mahatonga indrindra raha mahamarika anareo de matetika ny vatan'olombelona tsinona misy ohatran'ny électricité mifamezivezy be dehibe misy ion be dehibe ao anatin'ny vatana de raha vao misy déséquilibre zany hoe misy tsy fifandraisana kely matetika rehefa le somary mangatsitsika iny ny andro misy aviavy orana amin'izay fotoan'izay raha mifanakaiky ianao de somary misy électricité raha mandray poignée-na automobile ianao de misy électricité zany hoe misy vatatsika betsaka électricité de mila alamina tsara anatin'ny zanam-pandarana parent ihany isika ao anatin'ny fandarana midimy anifika amin'izao fotoana izao miresaka ao anatin'ny fer no resantsika eo vao resadresaka teo ny mikasika an'izany ny lavana anazy sy ny mety ahitana azy fa ny fanontaniana fotsiny de zao hoe inona ny aretina mety ho azo raha tsy ampy ny fer de araka le nitenentsika teo le hoe hitanareo daholo hitaiza zany zao ny ilana anazy tsy mitombo tsara ny zaza raha tsy ampy ny fer araka le nitenentsika teo hoe tsy mety tsy de misy fitadiana loatra raha tsy ampy ny fer inona koa le resantsika teo fanipanina lava marary andolava raha tsy ampy ny fer sitinjitiny sa manésium ndraiky ye manésium ndray reny any amin'ny resaka nerf ndray reny tsiny fa maninona kosa resaka hafa mihitsy zany alzay fer ny tokony izy
alzay faire fa mihitsy neny fa mampisokasokatra ny le fer zany tsy na ny anatin'ny rano tena misy anazy a dia mampisokatsokatra ny atidoha amin'ny alalan'ny oxygène entiny zay zany ny anisany tena asany dia ny ankoatran'izay koa betsaka le amin'izao fotoana izao ny hoe mihinana végétarien ozy izy moa fitenenana io samy manana ny safidiny fa matetika ireny olo ireny a tsy dia ampy fer loatra satria le nitenentsika tany voalohany teo le hoe any amin'ny hena menamena ny tena ahitana anazy raha végétarien nefa izy a tsy dia misy an'ireny dia ireny olo ireny zany a mila manampy fer amin'ny resaka fanampy-tsakafo ndresantsika teo koa ny épinard nesantsika teo koa ny lentille fa mbola tsy ampy any ireny satria ny mahatsy ampy anazy a raha avy amin'ny zava-maniry le izy a raha marina fa tena hoe 5.7 isan-jaton'le fer hohanina avy any amin'ny zava-maniry fa ny 5 isan-jatony iny ihany nefany a no raisin'ny vatana zany hoe kely dia kely zany ka 5.7 isan-jatony ampiasain'ny vatana tokony avy amin'ny hena no azahoana anazy ny dikan'izay dia mila manampy amin'le complément alimentaire moa zany ny lazana anazy dia raha ny ankoatran'izay ihany koa amin'ny fotoana misy fotoana manokana mihitsiny a ilana betsabetsaka kokoa ny filan'ny vatana amin'ny resaka fer fantatrareo ve hoe rovina ary tsako rehefa mangatsika rehefa tratran'ny poférika ohatra hoe raha bevoka ny vehivavy anankiray ka tsy dia zay mety saizanareo anazy satria mitombo ny lalan-drahany anaty amin'ny vatany manampy any amin'le zaza dia mila fanampina fer ohatra rehefa mampinono koa dia mila fanampina fer ohatra zay zany mahatonga ny hoe a rehefa bevoka le ramatoa dia tsy mandeha ntsony ny règle satria tombo ny lalan-dra dia circule anaty ao fotsiny ny raha afaka tsy mivoaka zay hoe mahita fanazavana fafa mihitsy rina scientifique be mihitsy amin'ny fanazavako zany sona bikevitry mezako fotsiny aloha fanazavana lava be iny fa aloha manaraka lesantsika raha ohatra ka fa tiako tenenako hoe itsika vehivavy ihany koa raha ohatra ka tonga ny fadimbolana dia indraindray le tonga dia fampanina reny dia mila hoe manampy fer dia matetika le inona moa pilule contraceptive inona moa ny anarany amin'ny teny gasy ina moa fanabeazana izy na resaka pilina matetika fer le hohanina mandritra ny 7 andro farany iny satria amin'iny zany tokony hoe tonga ny fadimbolana dia ampiana le izy fa zay ny mahatonga le vehivavy matetika fampanina reraka tonga dia reraka be zay koa zany tena ahitana hoe tsy ampy vy za zao nefa za zao manisy fotoana fanina nefa tsy tonga koa fadimbolana ye ianao zany a rina zany manao resaka hafahafa dia raha ohatra ka te anao fandarana momba fadimbolana dia afaka resantsika manaraka resaka vy aloha ny resantsika androany ay vy fa tsika miresaka momba amin'ny parent zany hoe torohevitra ao amin'ny parent le izy a hoan'le zaza misy hoe zany a azo atao manokana sa ve hoe tonga dia fokosana hena menamena le zaza sa tonga dia atelolany fotsiny atao telatao hinana masikita za tsy miteny hoe hena menamena fotsiny hohanina fa ozy izy foana hoe sakafo ara-pahasalamana misy karazany maromaro misy loko anankifito no tokony hohaniny zaza anankiray mandritra ny tontolo andro anankiray misy aniny efa sevan finaingo iny zao hoe blé du chef efa niresantsika teo moa zany izy iny a izy iny a dia misy ovy ao anatiny iny a misy épinard ao anatiny iny a misy saumon avy any Pacifique océan moa zany Pacifique zany any anaty ranomasina moa zany misy anazy a dia fa tsy le restaurant any Tamatavy tsy le restaurant any Tamatavy fa tsy ohatrany tsy mamokatra saumon zareo raha ny fahafantarako anazy aloha fa tena hoe trondro manome singa ilain'ny vatana be dia be ny saumon dia ty zany a azo ampiasain'ny zaza ataony sakafo atoandro manomboka amin'ny fahaheritaonan'ny zaza fomba fampiasana anazy dia tsotra kely na izy io a ataonareo bain-marie zany hoe atao anatin'le rano mamay be reny dia atsoboka ao dia lasa mafana izy rehefa avy eo bain-marie sady mihaino Joseph Tafy
de na izy Marie-Joseph na izy atao anaty micro-ondes de tonga de afaka omenany zazakely na rehefa le mandeha reny koa de matetika tsika reny mitondra rano ao anaty termosy mangotraka de atao bain Marie mora kely nitondrana anazy ara-pahasalamana sy ara-dalàna tsara ny sakafon'ny zaza amin'izay fotoana izay fa tsy mila miandra sakafon'olon-dehibe amin'ny telo vao mihinana na atao mbany helika koa mety fa ny helika ao nga mahatonga ohatra ny degré ana bain Marie ve efa nanoloka ngainao nareo hoe tsy mandinika hoe mipoiro rehefa vao mangotraka de ohatry ny helika maimbo ny olona ke mpisakafoanana zao manaraka atsika tena marina ane midi magnifique mety misy mihinana enakisosy poiron ty manimba revo tena marina ane zany expérience sotranao e tsy fisaorana fa mahafinaritra foana no resadresaka sy mitafatafa eto amin'ny fanaharana poireau zany de tsoka aloha mety efa fantatra ve hoe amin'ny herindray ina ny loha hevitra mety hoe voizintsika eto amin'ny herina ie mieritreritra ny resaka momba ny taikombon-doha itsika amin'ny herina taikombon-doha croûte de lait le amin'ilay zazakely voateraka na volana vitsivitsy alohany aorinan'izy teraka de misy an'le ohatra ny angadrano miraikiraikitra be reny na amin'ny volona na amin'ny tarehany zay no resatsika taikombon-doha ny fahafantarako anazy ianara iresaka momba taikombon-doha natokana ho an'izay manao taekwondo rehetrarehetra ity fandarana amin'ny herinty satria de resaka momba taikombon-doha tsika croûte de lait taikombon-doha ho avy zao miaraka amin'ny docteur Sylviane Coutarchon sy ny Bédinard Socolé